Miarabatsika rehetra amin'ny anaran'i Jesosy, ilay tompony izao rehetra izao. Ny fitiavana manantena ny zavatra rehetra. Izay indray riavana ny lohatenin'ity video manaraka ity. Raha mahatsiaro kivikivy na ketraketraka ianao amin'izao ora ahitanao ity video ity izao a, dia tadidio fa natao anao indrindra ity video ity. Ny dikany hoe ny fitiavana manantena ny zavatra rehetra dia hoe manana fanantenana ny olona manana fitiavana. Ary io fanantenana io dia amin'ny zavatra rehetra. Izany fanantenana izany dia tsinona fa raha miteny frantsay dia hoe espoir. Izany hoe ny olona manana fitiavana izany dia manana espoir foana manoloana ny zavatra rehetrarehetra izay atrehany. Tsy olona morakivy na moraketraka na miraviravy tanana fa tena olona manana fanantenana foana izy izany, na inona toejavatra lalovany, na inona zavatsarotra eo anatrehany, satria hoe amin'ny zavatra rehetra dia manana fanantenana foana izy. Ary izany fanantenana izany rehefa dinihanao dia zavatra any amin'ny ho avy, izany hoe zavatra tsara. Rehefa jerevana izany ny zavatra hitranga any amin'ny ho avy dia zavatra tsara no hitany, izany hoe olona miabo, optimista, fa tsy olona mihiba, pesimista, izay tsy mahita fa tsy ny zavatra ratsy mandrakariva eo anoloany amin'ny toejavatra rehetra izay lalovany. Ka raha ataoko hoe misy olana izany atrehany, raha manana fitiavana ilay olona izany dia manana fanantenana izy, ny hoe tena tsy maintsy hivoaka mpandresy amin'ity olana ity. Ary izay fanantenana izay anefany a dia mahatonga azy a hitsiky sy hifaly ary mbola hanony diany hatrany a, fa tsy hemotra mihitsy na hiverin-dalana. Ary izay ilay hoe toetra ny fitiavana, manana izay fanantenana izay a ny olona manana fitiavana. Ary jerevy tsara ry havana fa ao ambadika ireny olona izay manao depression ireny dia misy tsy fahampiana fitiavana foana ao ambadika ireny, satria izay ilay tsy fahampiana fitiavana izay no mahatonga ny olona ho kivy sy hoketraka. Dia izany no mahatonga ny olona mitady amony tena, mitady amony fo, satria rehefa tena dinihanao a dia misy olana ara-pitiavanao tsy ampy fitiavana izany izy, satria ilay tsy fahampiana fitiavana ny mahatonga anazy tsy mahita zavatra tsara intsony eo amin'ny fiainany, dia lasa tsy manana fanantenana intsony izy hoe hisy fahatsaranana, hisy fiovanana, hisy vahaolana eo amin'io toejavatra izay atrehany io. Ary mety ianao izany, mety ianao izany amin'ny toejavatra izay lalovantsika, dia matetika isika no miraviravy tanana siketraka sikivy mandrakariva. Izay ilay sinina na hoe marika ny tsy fahampiana fitiavana ao anatintsika. Fa rehefa mitoetra ny fitiavana dia misy fanantenana ao amin'izany fitiavana akape izany, ary io fanantenana io izany a no mahatonga antsika hoe afaka mbola hiroso anao ny zavatra rehetrarehetra. Dia hoy Jesosy hoe ety amin'izao tontolo izao nahitanareo fahoriana hoe izy. Tena misy fahoriana be dia be lalovantsika ety amin'izao tontolo izao ety, fa ny mahatonga antsika mbola mijoro dia satria misy fanantenana ao anatintsika, dia fanantenana izay mahatonga antsika eritreritra hoe mbola hisy foana ny fandresena, mbola hisy ny fanafahan'Andriamanitra, mbola hisy ny famonjen'Andriamanitra, mbola ho avy ny maraina izay hitondra hery vao. Dia izay fanantenana izay a avy amin'ny fitiavana izay. Ny fitiavana izany no mahatonga ny olona manana fanantenana, fa rehefa tsy misy izany ny fitiavana dia tsisy fanantenana intsony ny olona. Ary dia ny fitiavana izany a no antidepresseur lehibe indrindra, tsara indrindra, satria tena any amin'ilay fototra mahatonga ilay olona izay ho iraviravy tanana mihitsy a no omena dia ilay fitiavana izany. Raha mijerintsika ny soratra masina dia inona moa io fitiavana io? Ambarany manao hoe Andriamanitra dia fitiavana. Io ilay fitiavana agape io a dia tena Andriamanitra mihitsy ho iravana. Jesosy Kristy mihitsy ilay vongam-pitiavana izay nomen'Andriamanitra antsika. Ny dikan'izany dia izao hoe rehefa tena Jesosy Kristy no manjaka ao ny fiainantsika sy mitoetra ao anatinao a dia manana fanantenana ianao rehefa miaraka aminy, manana fanantenana ianao rehefa miaraka aminy. Ka ilay fiainanao izay mahatonga anao hiteny lava hoe reraka, tsy vitanao intsony, ketraka ianao, kivy ianao sy ny toy izany a, dia tadidio fa mety endrika anankiray izany izay ahafahana mahitany amin'ny hoe tsy tena manjaka ao anatin'ny fiainanao angamba i Jesosy Kristy, na hoe tsy ao anatin'ny fiainanao Jesosy Kristy. Fa rehefa tena ao anatin'ny fiainanao Jesosy Kristy a ka tsapanao izany,
hitanao zany a dia mahita vahaolana anao satria ilay Jesosy Kristy mihitsy ny vahaolana amin'ny zavatra rehetra satria mpamonjy izy. Ary dia izany androany ny taomana anao, raiso Jesosy, ampandrosoy ao anatin'ny fonao izy a, dia ho hitanao ilay tena fitiavana izay hiboiboika ao anatinao. Ary rehefa tonga ao anatinao izay fitiavana izay a, dia lasa manana fanantenana ho azy ianao. Ka na inona inona zavatra miseho lalovanao eo amin'izao tontolo izao a, dia anana fanantenana ianao, satria ny fanantenana ambaran'ny tenin'Andriamanitra no hamonjena ny mino. Dia ny fanantenana no ahatonga antsika afaka hiaritra ka hiroso hatrany a, na dia eo azy fahasarota izay. Mety manana olana be anao anatin'ny tokantranonao ao, dia izao hoe rehefa misy ny fanantenana dia ozy ianao hoe a, mbola hiravina io, mbola hiovy izy, mbola ho avy ny maraina ho an'izao tokantranona izao a, dia Jesosy Kristy. Ary ny fanantenantsika dia hoe mbola ho avy ny fotoana izay angalan'i Jesosy Kristy antsika ka hitondrany antsika amin'ilay fiainana tsara lavitra noho izao fiainana hitantsika izao a, dia izay no mahatonga antsika mbola mitohy hatrany a, manompo an'Andriamanitra, manaraka an'Andriamanitra. Dia izay fanantenana izay zava-dehibe izay a, izay mila velomina aty anatintsika tsirairay fa avy amin'ny fisian'ny fitiavana averika any a no mahatonga izay fanantenana izay miteraka ao anatintsika. Dia ilay fitiavana tsy iza fa i Jesosy Kristy mihitsy. Ka raha tsapanao hoe kivikivy ianao na ketraketraka ianao araka ny nambarako teny am-piandohana, dia izao ny fotoana rehavana mangatah amin'i Jesosy Kristy hoe Jesosy, ianao ilay fitiavana, fenoy ianao ny fiainako a, ary eo ka isy fanantenana hiboiboika sy iseho ao amin'izao toejavatra lalovako izao a, mba hahatongana anana fifaliana. Fa rehefa misy ny fanantenana dia misy ho aza ny fifaliana, fa rehefa tsy misy ny fanantenana dia ny ranomaso no miboiboika milatsaka. Ary dia amin'tian'io tia mitaona anao ariavana andeha hivavaka isika, angataka an'i Jesosy Kristy mba tena anjaka sy hitondra ilay fitiavana agape ao anatin'ny fiainanao. Fa tsy vitanao amin'ny herin'ny tenanao izany, fa Jesosy Kristy ny manome anao io fitiavana agape io a, ary avy eo mampiboiboika izany fanantenana izany a ao anatinao. Ninoninona toejavatra lalovanao? Hivavaka isika. Ray masina tsara indrindra, dia misaotra noho ny amin'ny fanomezana lehibe indrindra izay nomenao an'izao tontolo izao. Dia ny zanakao ilay fitiavana agape izay nomenao ho an'izao tontolo izao mba ho fanantenana ho an'ity izao tontolo izao izay mahantra sy mijaly ary mikorotana ity. Ary nohon'ny tsy fanatrehanao Jesosy Kristy ny fiainanay no mahatonga ny fahakiviana lalina izay mitoetra ao anatinay. Ka na iza na iza nandre izao afatra izao a, dia miteza Jesosy Kristy hiditra ao anatin'ny fiainana izany mpanomponao izany a, hitondra ny fitiavana, dia ianao mihitsy ary ampiboiboika ny fanantenana ao anatin'ny fiainan'ny mpanomponao. Ka ninoninona toejavatra lalovany a, dia aoka ho ampy azy ny teninao manao hoe aza matahotra famombanao a, izao mahalala ny hevitra iverako anao, dia hevitra hitondra fiadanana fahatsiloza hanome azy fanantenana ny amin'ny farany. Dia mahatoky ny teninao izay, mahatoky ny fitiavanao izay a, ary hanome fanantenana ianao ka anala ny olona rehetra izay kejainy ny alahelo sy ny fahakiviana ary ny famoizam-po amin'izao ora sy minitra izao. Dia ny fiadananao anie tononona ho an'ny tokantrano rehetra izay mampandroso izao afatra izao, amin'ny anaran'i Jesosy Kristy nanaovanay izany vavaka izany. Amen.